Inona izay ataonao ity Rasamy a? Dray. Bebe! Manangatra sary ity marina mafy. Dia tena efa very tsikelikely ry Ania. Tsy maintsy ataoko izay hialana iny ato fa ho ratsy ity tantara ity. Raha sanatria sanatria ka tsy ety intsony bebe a, dia jereo ao ambany ondana ao fa misy hazandana apetrako ao. Azon-dry izany? Dia ao no ahafantaran-dry zavatra tsy mbola fantatry-ndry mihitsy. Manina rangahy raha tonga dia tapahana any ny tendany iny a! Amin'izay iny tonga dia tsy hita any amin'ny mandrakizay any, iny koa ny hanelingelina antsika eto foana. Fa angaha moa voatery hoe migadra ianao e? Angaha voatery hoe fantatr'olona izany? Ary iny any ny fatin'iny? Tonga any kosa ve akia tsika dia tsy mba hijanona any amin'ny renindry e? Mba mijanonjanona. An? Fa hijanona any amin'i Neny ahoana? Bebe hoa, fa hijanona any amin'i Neny ahoana koa? Angaha ndry tsy te hahita ny tranon'ny maman-dry indray e? A? Tena raha izany ry bebe a, dia aleoko mijanona. Andeha hividy kilalao anie ny alehantsika any hoy izy dadabe Rasamy e! Fa angaha ndry ianao izay mampalahelo ahy indray e? Hum? Za anie ity tena malahelo an'iny zanako iny e! Na madinika iny an, na manaonao foana iny an, zanako foana akia iny e! Eny ary e! Fa noho i Bebe no nekeko an'izany an! Dia aza tezitra koa Bebe raha ohatra ka hoe tsy mifanaraka tsara izay rehefa tonga any tsika. Izao fotsiny ny teniko an-dry e! Tadidio ilay hafatra. Hum? Fa ilay hafatra inona izany? He zany izy ka! Zay izao dia adino ry sady tsy nitadidy mihitsy ndry! Hoy aho hoe mahaiza mamela heloka sy ny fahadisoana. Hay ve e! Sady any koa anie tsika mba afaka mifankahita tsara amin'iny Basile iny e! Amin'izay tsika afaka anontaniana tsara izy tamin'izany fakany an'i Nary izany. Ka zany mihitsy koa anie akia no tena anton-diako any e! Sady mba hijery an'izay asa ataon-dry zareo any hoe asa inona marina no tena ataony. Ô ry bebe a! Ahoana akia? Fa sao dia mba marina ihany hoa ilay mivaro-tena e? Farakely a! Efa impiry aho miteny an-dry fa aza miteniteny an'izany! Hay moa ratsy izany e! Ratsy mihitsy izany! Aoka tsy hiteny an'izany intsony aho e! Misy mitady Madame Nicole. Ampandrosoiko ihany. Angaha hono dia tena tsy tafatsangana tato mihitsy ilay zokiko vavy e. Ça va? Bonjour. Angaha hoa dia tena tsy tafatsangana tato mihitsy ndry. Saika maty anie akia za e! Efa saika tsy hita-ndry intsony sanatria. Fa ahoana akia? Fa maly be akia izahay sy Luc a! Dia nanenjika anazy teo amin'ny tohatra teo aho. Fanina teo aho dia nianjera. Mba mitandrema ihany akia. Fa hono hoa, iza akia ilay vehivavy teo? Hay! Ireny akia mba manampy anah ato a! Mbola misy lehilahy iny koa mantsy hitako miaraka aminy ao. Vadiny iny. Fa manahoana akia ndry ao aminareo ao a? Eh! Mamy tsy miova e! Fa izany hoe Kevin fotsiny no mba efa nifona tamiko tamin'ireny zavatra nataony ireny. Tsara kosa akia izany. Miova tsikelikely eo ihany akia. Miharitra kely fotsiny ndry. Eh! Fa indraindray anie akia tena mila tsy ho tantiko mihitsy e! Fa raha tsy dada aloha an! Efa ela aho no nitsoaka tao. Hum. Mafy ihany akia izany atao hoe zaza tsangana an! Za zao an, tena nieritreritra ny hanangan-jaza mihitsiny. Fa maheno an'izany tantarain-dry izany aho dia misalasala kely indray. Nefa efa te hitaiza mafy mihitsy anie za io e! Ka tsy voatery mitovy daholo anie akia ny olona e! Mety hoe tsy hitovy amin'ny fandraisan'zareo anah mihitsy ny andraisanareo an'izay zaza hatsanganareo eo ko. Eny e, izay koa aloha e! Fa tsy ohatran'izany avy akia tamin'ny voalohany a, nandraisana an-dry a! Mety hoe tena tsara be fandraisana an-dry, tambitamby, fifaliana, ohatran'ny niafara tamin'izao ihany. Eny e, marina daholo izany. Fa ataovy ihany aloha rehefa izay no hitan-dry fa mety. Izany akia efa tena miasa mafy mihitsy ny amin'ny ataon'i Luc ato e. Hay, aza mitomany ohatran'io akia any an. Fa inona indray ty mampitratrevatreva be an'lah ty avy any e? Tsara ianao an'Andriamanitra tsy netsehan'ny hatezerany aza teo fa tonga dia nataoko ambony ambany lohanao ny tery amin'ny tany tery ramatoa antitra efa mangozogozo tsy. Ory aza fa nga moa ialahy ty tsy niakatra indray an? Hay Tokony niakatra marina kay moa e! Aleo marina, aleo aleo mihitsy aloha ry dada alamiko ny aty a! Zay no tena marina, misangojogojo be ohatr'izao na ny lohako ao ary. Fa inona ny alamin'lah aloha tsy azoko tsara mihitsy. Hum, momba ny ataon'ito be menakavy ireo ka. Fa maninona ireo? Hein? Seho midingin-drambo. Sao dia tsy fantatr'ialahy fa taratasin'lah anie dossier-n'lah fa any amin'ny polisy e. Ka raha zao an'lah mirikandrikana, vita ny an'lah. Inona ary ny rarahiko an'izany sady nareo nge tsy hijery anah any fotsiny e. Teo ve rangaha ny fiarahana kely efa saika nilamindamina niaraka tamin'i Kalamino teo, sao le ramatoa antitra be iny indray mitsivalapandro, mandreraka be tsy. Nefa za efa tena nanetry tena mafy dia mafy mihitsy. Fa angaha moa ry ty tsy efa mifanaraka lisany? Elah mandeha lava any io. Tsisy fifanarahana mihitsy zany e. Zany lazaiko anareo zany efa saika hifanaraka ko. Fa teo ambavahadin'ny fifanarahana dia nitsivalapandry le ramatoa dia niparitaka indray. Dia zay no teneniko anao hoe aleo aloha alamina. Ny amin'iza ny alamina? Ny amin-dry zareo mianakavy ko. Fa angaha moa ity mino irery ny vehivavy eto ambonin'ny tany an? Zay. Iny mampalasa adala an'lah hoe ty lesy tena tsy. Zay nareo zay. Vehivavy eto ambonin'ny tany be dia be fa zay le hoe safidy. Iny ange tsy maintsy hiaraka amiko e, ary tsy hamelako zany iny raha tsy miaraka amiko. Fa le ramatoa be iny, hein! Inona indray ary ity mahalasalasa saina an'i zafikeliko ity an? Ka zay anie hono ry dadabe, hijanona any amin'i neny e! Hijanona any amin'i neninareo? Pfff! Inona moa izany ny olana amin'izany? Tsisy olana anie izany. Ka aminareo anie izany tsisy e! Fa aminà izany tena misy olana be mihitsy. Humm! Izay indray ianao. Ianao anaka, mba mahaiza mamela heloka. Dia aza manao am-po loatra an'izay zavatra efa lasa tany. Nareo sy bebe tony koa dia mitovy mihitsy amin'izany resaka famelana heloka izany ka. Marina izany ko! Fa za zao rehefa nieritreritra ka nandinika lalina dia nahatsapa aho hoe matoa ndry a tsy nipetraka tany amin'ny neninareo ka tsy nanaiky nipetrahanao tany neninareo dia satria mbola tsy manana aton'asa mar- marina izy dia tsy hitany hoe inona ny hamelomana an-dry dia tsy te hampijaly an-dry izy zany raha ny fantatro e. Fa tsy te hampijaly anah ahoana koa zao? Zany ko! Tsy te hampijaly an-dry izy fa tsy moramora le hoe mamelon-jaza. Ka zay anie e! Raha tsy raha tsy any aminazy ihany aho izany an, dia mora tsara ny fiainany, velombelona ho azy ihany izy, satria tsisy zaza velomina. Ah! Manaiky an'ity zaza kely ity mihitsy aloha amin'izany eritreriny izany. Taiza ho aiza tato amin'ity tapitrisa be ity izao ny eritreritra an'izany. Fa zao e, aza miraharaha an'izany ianao rehefa tonga any, fa rehefa misy izay fotoana mba ahafahanareo mianaka miresaka de anontanio tsara izy ny anton'izao rehetra rehetra izao. Fa inona ary ity ataonao ity? Maninona ary raha samy mandeha fotsiny amin'izao? Aa, ianao indray aloha ry Luc dia tsy avelako izany an. Na za an, mody any aminareo, na ianao tsy mody. Aza manao an'io moa e! Ao fa hividanako zavatra izay tia indrindra i rahampitso. Tena marina? Eny hoa! Eny ary e! Androany ihany aho manaiky an'izany a! Fa tandremo koa hoe tsy mividy eo a! Fa tonga dia izaho mihitsy no andeha handondona eo am-bavahadinareo eo. Fa angaha moa hitanao ny tranonay? Ie, hitako izy androany. Satria tsika sy ianao hiaraka hatreo am-bavahadinareo. Dia raha misy mahita amin'izany ianao? Hum, tsy hitako izay olana amin'izany raha hoe misy mahitako. Ianao ity ry Ania tena sahisahy mihitsy a! Ka izany ange ry Luca rehefa tia e. Dia raha tena tia ary ianao a, dia ndao tsika hiteraka. Hiteraka? Eny oa! Za ange oa letsy efa vonona e. Elah fotsiny sisa ny endrasako. Raha tsy androany izany dia amin'ny fotoana tsy fantatra indray ko. Nenao an! Tena zavatra tsy possible foana ny zavatra angatahanao. Tsisy tsisy resaka tsy possible izany. Nenah rehefa tiako a dia tsy maintsy possible foana. Ary tonga dia mamonjy fandriana tany ao e? Dia ahoana ny sakafontsika hariva zany, iza ny hahandro azy? Ny sakafontsika ahoana? Ka tsy hikaly zany? Aleo angamba mba andrahoy sakafontsika. Za zany reraka be mihitsy, marary be daholo ny vatako iray manontolo. Zany eo. Fa miresaka koa dia mampitsakotsako vatana. Tch! Za rery ary no nanao raharaha rehetra tamiko. Ohatran'ny hoe za indray no mpiasan-dry zareo. Fa rangaha, ianao koa izany, izay nahandro sakafo iny fotsiny ve mba nataonao tany? Mbola aiza izany? Fa moramora re ny aminao. Shh! Rehefa tsy hanao koa rangahy ianao dia mijanona. Ndana mandeha dia akatony ilay varavarako ao. Izay. Hum. Za hatory aty. Za tsy mahavita mandeha koa fa za koa reraka. Tsisy azy zany. Dia hanao inona? Aleo za mandry fotsy eto daholo ko. Tsy rarahiko. Dia ianao zany ho any koa raha alina izay faritra matavitavy no kakeriko voalohany. Aza dia miteniteny foana hoa. Lasa rangahy ianao mandeha any a. Fa ianao ity raha lehibena orinasa, io vavanao io dia mandroaka, lasa ianao mandeha, lasa ianao mandeha. Raha lehibena orinasa hoa, licenciement, licenciement, lisan'ny fasika, lisan'ny vatokely. Tamin'ny fanabeazana e! Tsika sy ndry koa akia dia samy mifampisaotsaotra eto nefa samy be problème. Fa zao an, rehefa manaraka tongava maraina dia mba misakafo aty hum. Tena hevitra mety. Ho avy matetika mihitsy ary. Ny indray no atahorako olona eo. Sady tena tsapako mihitsy anie akia hoe mba sindasinda izany ny alaheloko rehefa mba misy olona resahana problème ohatr'izao e. Ie, tena maivamaivana mihitsy satria voatantaran-dry daholo ilay izy. Izay mihitsy. Izay akia aloha fa veloma. Sady tsy tapitra mihitsy ny resatsika na maraina ary ny andro. Sady efa harivariva ihany izao a. Bye bye. Miandalana ndry. Ok, bye bye. Fahafahana tamin'ny haja angaha ndry? Aa ka! Dia inona fotsiny izany no tsy itenenan-dry eo? Mba tsy miteniteny fotsiny aho ka. Mino aho aloha fa tsy haninona an-dry intsony iny e! Tonga teo mantsy na ataoko maivana. Zay aloha no nataoko teo e! Nataoko tsy nahita ny lalako omaly, navelako nandeha nidaingidaingy tany. Za tsy miasa saina amin'izany ry Mino a! Fa hono ary etsy? Fa angaha aloha nareo no mifankatia e? Tena mifankatia marina ve nareo? Chut! Nareo koa ohatry ny adala. Zany ne no mahavoa anareo e! Fa angaha ianao efa nitsangana sahady indray e? Sao dia mbola tsy mety aloha? Mba juste nanatitra ny fitia teo ivelany teo fotsiny aho ka. Sao dia mba matotoa ary ny anao? Zany koa dia mampiasa saina anao hoe zavatra tsisy dikany zany. Matotoa ao anao koa. Dia zay zany Rasamy a! Andeha zay sy Farakely. Dia ianao zany mba miandry tanàna eto. Eny e, aza matahotra ianao fa ho karakarako daholo zavatra rehetra azo amboamboarina eto e. Mety hahita fiovana ianao rehefa miverina avy any. Hum. Zay mihitsy no ilaiko. Dia tandremo sao adinonao ny manidy ny varavarana a! Sao dia tamian'ny jiolahy ato ianao. Eo koa zany ohatran'ireny hoe zaza kely ireny aho. Fa ity zafikely ity ato tsy ahitan-teny mihitsy e. An? Hum, mba malahelo an'ity tanàna keliko ity fotsiny aho e. Hum. Humm, eny e, fa na izay na tsy izay an, tadidio tsara ireny resadresaka sy hafatrafatra napetrako taminao ireny an, izany an, aa. Ary taiza maraina ianao? Nandeha nidonaka ho ato vao maraina fa ramaka be. Dia aiza izany ny anà? Ianao mahalala mamoky tena dia maninona sao zara mba nitondranao? Za ange lazainao fa vendrana e, donto e, nandry e, zao faharatsiana rehetra zao e. Mba mahalala ny ataoko ihany anie za e. Efa ao ambadika ao ny anjara sakafonao maraina. Hay? Mahafinaritra kosa izany ka. Fa ny vola tao anaty poketra ihany no nakako azy a. Ianao ve moa gaga. Fa mba tiako anie ianao ity rehefa mba mahakarakara anah e. Na dia volako ihany ara no ikarakaranao anah. Fa rehefa tsy mahakarakara dia tsy tianao. Aiza kosa. Ataoko inona. Sady efa tsy an'asa no mbola tsy hikarakara koa. Mijoko ratsy vendrana aho. Ny fieritreretako anao ity ry Seheno a. Inona indray? Tena vehivavy ohatry ny tsy ampy fitiavana zany ianao io. Tsy ampy fitiavana ahoana koa e? Fa raha eto aho, aza manahy. Atomboko hatrany amin'ny faladianao any dia miakatra eo amin'ny ranjo dia miakatra eo amin'ny lohalika dia miakatra difotra hatrany an-tampon-doha. Fitiavana. Le fitiavana! Le fitiavana! Shh! Le sakafoko maraina rangaha! Hay. Sady za zany noana be farak'izay fisotro tena. Hono ary fitia, fa taiza ianao omaly izany no hariva be vao tonga tato an-trano? Neny indray izao mitantara an'i Dada an'izany e! Eny e, izy mihitsy nitantara an'izany ko. Hum, tany amin'ny namako aho. Sady mamy loatra ny resakay roa dia taraiky harivariva kely aho. Izany? Hay ve, tsy maninona izany. Fa amin'ny manaraka, aza mody hariva ohatr'izany intsony ianao. Azonao izany e? Ianao mantsy vehivavy an! Dia manahirana. Hendry ry dada, voaray. Dia izay fotsiny no nandalovako e. Mananatra anao amin'izay. Azonao izany e? Matoriza amin'izay ianao raha mbola hiverina hatory. Ok. Tena babon-dry mihitsy akia ny fon'iny dadanay iny a. Tsara resaka ery mihitsy nareo henoko teo. Inona moa no tokony tsy hahatsara resaka anay? Aa! Fa raha izao no mitohy an, ato ho ato, dia tena hangalarin-dry ny place-n'i neninay. Hangalariko ahoana akia ny place-ny an? Ka nareo sy dada anie diso mifanakaiky be loatra e! Tena mifanakaiky be loatra mihitsy. Zany an! Tsy mpangala-badin'olona ohatran'ny sasany. Olako! Fa angamba dry te. Tiana ihany ianao ity e! Fa tany aminay angaha ianao omaly? Fantatrao araka izay lazainao izay fa iny mamanareo iny aloha minjitra iny raha mifanena amin'ny hatezerako. Za indray nisehovany iny milay rangako. Hum! Tsy fantatro marina hoe iza aho. Ka hiresaka an'izay mihitsy ange no alehako eto aminao ry Haja e! Mba hifona amin'ny toetran'i mama fa tsy mety ny nataony. Hum! Hifona? Hifona amiko? Za lazaiko aminao an, za tsy mandray fifonana zany, zay za zay. Le karazan'olona tsy mandray fifonana. Fa za anie tia anao ry Haja e. Mody tia io. Tena tia anao aho za fa saingy tsy mety. Inona moa no tsy mampitovy anareo sy mamanareo amin'izany e? A? Tsy mety, tsy mety, tsy mety, tsy mety foana ny anareo, tsy milaza ny antony kory. Inona no tsy mety? Aleo tsika miaraka ihany dia atao tsy fantatry ny mamy ny fiarahantsika. Fa tena voaponao ve izany resaka izany? Sao dia hoe ilay zahako ilay mifandiso ao mamanareo fotsiny dia mody hoe hiaraka eo tsika? Mihaja a! Mba aza atao, aza manao am-po be ohatran'io moa e! Ataovy ohatra tsy misy ny famalianareo sy Mamy, izany an! Za nge kira mino refa tia de tena tia. Tena tia. Fa rehefa ivadihana kosa tonga de manangam-pahavalo ary fahavaloko mandrakizay mihitsy zay mivady amiko. Izay moa e! Ataovy ohatran'ny tsy misy ireny retraretra ireny. De miaraka miafina zay? Izay mihitsy. De ahoana koa izany? Izany hoe sipa izany ny ataontsika e! Hoe sampana iraisan'ny mpifankatia antsokosoko. Tsy maninona izany e! Dia miaraka izany tsika ko! Fa ahoana moa izany ny ahalalako hoe tena tia anah ndry? Angatahanao any amin'ny mamanay aho ko. K'efa hoe iza raha tsy ampahafantarinao ka angatahana ahoana indray? Zay indray le be dongidongy. Luc. Luc a. Fa angaha ianao tsy hiasa? Tsy handeha androany ka. Hiaraka amin-dry ato foana. Sady mampalahelo anah koa ange ianao e. Ianao irery foana no mangina ato. Zany e! Tiako be kosa lesy izany. Dia inona no ataontsika sela ato androany? Za mikarakara ny sakafo an. Dia aleo tsika mijery film foana. Fa ry Seheno ary izao efa ho avy eo, dia ahoana? Avelao fotsiny izy tonga eo e, dia alefantsika mody indray. Tena tiako hoe tsika sy ianao irery ny ato androany. Tiako. Ahoana akia? Bella. Sady tiako raha mba ohatr'izao foana ny fiarahantsika sy ianao. Ty fifankatiavantsika sy ianao. Za koa tia anao. Dia za irery ve no teny lah? Hum? Fa tokony hisy hafa tiako koa nga? Fa misy inona ry bebe a? Aa! Tena aleo aloha ki haka aina ka, tena reraka mihitsy aho izany ka. Sady mba miezaka mitadidy ilay lalana mankany amin'ny trano feno. An? Fa angaha koa dia tsy tadidin'i bebe? Tena tsy tadidiko ka. Tena efa miezaka mihitsy aho mitadidy fa tsy tsaroako mihitsy. Ahoana izany izao izany raha tsy tadidin'i Bebe eo? Aiza tsika ny hatory? Mahita hatoriana foana akia tsika. Minoa fotsiny an'i Bebe fa tsy maintsy mahita e. Hay, mba tadidio haingana ary fa izaho koa efa reraka. Ndao e! Ndao hiroso alohaloha any fa any angamba ilay izy akia. Raha araka ny fitadidiako aloha dia aty no misy azy e. Ela ange akia ry Neny no mba naniriako an'izao fotoana izao e. Tanteraka ihany izy ity. Dia tena faly be mihitsy izany ianao amin'izao. Tahaka ny inona? Tena faly aho. Fa za anie ry Haja matahotra e. Matahotra inona? Rehefa raiki-pitia aminao za dia sao dia elanao. Ohatrizay. Izany koa ve dia mampitahotra e? Ny raiki-pitia aloha tsy mampitahotra ary ny hoe hiala indray hum. Matokisana ahy. Tsy miala amin-dry izany aho. Ndry ary izao mbola hoentiko any Antananarivo nge e! Izany? Mandehandeha tsika dia mety hiantsena ohatr'izany. Dia hividianan'lah zavatra be dia be za a! Izay tianao mihitsy. Ny vola fasika. Hum. Dia izao koa. Inona? Tsy mandoa hofantrano intsony izay sy mamanay a! Hofantrano? Ie. Iny indray aloha ohatran'ny tsy idirako a! Fa Aleo ahoana ka? dadanay sy mamanareo ihany mifanaraka amin'iny any, tsy aferantsika izany. Ny antsika hafa mihitsy. Ry fitia a! Inona ho'a akia ny antony nitenenandry an'ilay resaka mangalangala-badin'olona teo? Mahafantatra olona mangala-badin'olona fotsiny akia za ry Ania. Dia izay. Fa ny asan-dry zany rehefa mivoaka an'ito vavahady ito dia tsikilo fiainan'olona fotsiny e! Amin'ilay hoe tsy dia misy atao ve? Diso ndry. Fa izany hoe zavatra mba sendra hitan'ny masoko fotsiny izany. Tena hitako izao mihitsy ange akia ilay lehilahy nifampitantana tamin'izay vehivavy izay e! Lehilahy efa manambady. Mba tsy vanona koa akia izany vehivavy izany e! Hita hoa akia, tena tsy vanona mihitsy. Sady tena mampalahelo be ange akia ry vadiny ireny e! Namako ihany tsinona anie akia ny vadin'izay lehilahy izay e! Fa angaha koa ity ndry mba manana namana ohatr'izany? Zao kise heno a, aleo aloha ndry tsy miasa androany fa mba hiaraka kely ato aloha zay sy ramose. Zany e! Hay, mahafinaritra kosa izany ko! Fa mandray karama ihany nefa an! Aza matahotra e! Hay, mety izany ko! Sady tsy aleonareo roa koa ve mba manao ohatranay e? Hitako. Mba mampiarapiaraka kely ao an-trano ao. Hitanao izany nen'olona? Soa fianatra. Ny azy paradisa tany kely ery ny tokantranony. Fa ka ty tsara. Alao izay madama angata-dalana aloha raha izany a! Sao dia izay koa ny hanelingelina anareo eto. Izay moa izany efa handray karama ihany na izany ary. Fa nga dia tonga dia hisaraka amin'izao ve? Aiza kosa ramose mba asiana donadona vera kely za hoe. Basile a! Alao aloha amin'ny manaraka izany e! Fanao fotoantsika efatra fa ny androany aloha anay mivady irery. Zay a! Za mihitsy hoa madama. Dia manjary tsy hitanay ilay nataonareo mivady irery amin'izay mba iraisana fa zao e! Nareo roa kosa aloha tena beau couple mihitsy a! Ramose koa. Zay feno a! Rahampitso ndry miverina a! Dia za zany ahoana atao tsisy resaka mihitsy sa afaka miverina koa? Fantatro anie ianao fa tsy mahafoy an'i Seheno e! Afaka miverina ianao ka! Tsy maninona izany. Fantatrao. Ka tsy mety ny ataonao ka. Humm. Na mety na tsy mety ny ataoko, tsy mety izany mifonafona izany. Ry mama koa nge dia tena lasa masiaka loatra mihitsy ka. Ka tsy mety ny ataonareo. Mino! Mino!